Mirava to plasiko vavy anatin'ity fandarana ity ary dia faly andrayanao zay ary zay koa faly raisinao anatin'ny tokantranonao androany alady ariva moa zany ary manana vahiny mahafinaritsika androany tarehy mola tsy dia tena fantatrareo loatra angamba fa minao fa atoato dia fantatrareo satria tsitsidika matetika antsika izy a dia Andriamatoa Rabotovao Pierre Mesmin zay filovam-panorona pahay amin'ny ara-toe manampaizana manokana ny ara-toe-karena ary dia amin'ny resaka hoe orinasa fitantanana dia tsy viana zany lehilahy zany mirabanao zay mety Rabotovao Pierre Mesmin. Miraba tompoko. Ianao moa dia nanorina ho azy azafady fa diniko teo ny ULEM New Energy Group zany hoe Université Libre de Entreprise de Madagascar. Entreprise de Madagascar. Tena misehatra fandraharana mihitsy moa zany. Eny tompoko nanorina an'ity ULEM ity zay na hoe Université Libre Entreprise de Madagascar mba hampianarana ny tanora malagasy handraraha fa kosa mandraraha avy hatrany. Toeram-pampianarana sahala amin'ny université privé reny izy ity fa hovatsiana vola amin'ny alalan'ny tetikasa zay hoentina norenana orinasa miaraka amin'ireo tanora sy ireo zokonjokony zay te hianatra mandraraha ka mandraraha avy hatrany isaky ny faritra romboroapolo malagasy. Izy io zany dia ohatrany hoe tetikasa hoentina anaovana fampianarana zany fandrararana zany tamin'ny voalohany fa ny olana hitanay zany dia hoe tsy misy olona mety mamatsy vola raha resaka fampianarana ohatran'izany fotsiny no eritreretina atao ka dia nanapa-kevitra zahay malagasy avy eto Madagasikara malagasy any amin'ny diaspora isaky ny expertise isan-karazany zany discipline maromaro samihafa mikasika ny fandrararahana dia nanapa-kevitra zay hoe maninona mory zareo raha ohatra ka hovatsiana amin'ny alalan'ny tetikasa ekonomika izy ity amin'izay ny fotodrafitrasa zay ilain'le sampampianarana dia hovatsiana ao amin'le fotodrafitrasa rehetrarehetra nyreo tetikasa ary ekonomika zay ho foronina dia nanomorona zany zay karazana tetikasa atao hoe développement intégré. Inona no maha-intégré azy izy io dia ny antoko voalohany dia le sampam-pampianarana mandraraha rehefa hovatsiana amin'ny alalan'ny tetikasa zany resaka hoe ekonomika na ny hoe ny entreprise dia misy ny volet entreprise zany volet tetikasa ekonomika hamatsiana le volet formation ka rehefa hamatsy ny volet formation na ny fampianarana ny tanora sy ny zokonjokony mandraraha dia io zay maninona moa raha vatsiana ihany koa ny fomba fitantanana sy ny fitandrovana ny tontolo iainana ara-sosialy zay iainany rehetra tanora malagasy. Hitatra tsikelikely zany le hevitra aloha tamin'ny voalohany ohatrany hoe fanabeazana fampianarana dia alohandray ty zavatra ty ampiana an'ity zavatra alohan'ny anoizanao ndraiky ahoana ny heviany zay hevitra zay iaonao mitana hoe zay diaspora zay ohatran'izao ahoana ny hevian'le hevitra aloha dia avy eo toizantsika le ny hevian'le hevitra aloha voalohany indrindra hoe inona tonga ny anertretra hoe hampianatra ny tanora malagasy andraraha ny tenako manokana moa zany dia efa 30 taona mipetraka tany an-dafy ary niasa ho an'ny vazaha fa tato nanomboka tamin'ny taona 4 dia nahato kely le asa tany amin'ny consultant senior en organisation niasa tamina groupe bancaire toy ny misy ny BMOI BNP Paribas zany nandritry ny 3 taona dia nahato le izy hoe andao aloha hijery zavatra fomba hoentina manampy ny tanora malagasy tanindrazana no hitondrana ny traikefa mikasika ny fitantanana sy ny fandrindrana raharaha eo amin'ny orinasa isan-karazany dia nanoratra zay nianatra toe-karena ny tenako teto amin'ny SDEX Antananarivo amin'ny 1975 ka hatramin'ny 1979 navita fianarana tao maîtrise na science économique dia niasa kely tamin'ny BFV vao nandeha nanao fianarana tany an-dafy ka nandalina zany momba ny fandraharahana administration d'entreprise ary koa nandalina ny atao hoe analyse économique fomba fanadiadiana zany ny toe-karena raha nianatra teto Madagasikara atao amin'ny SDEX dia nampianarana ny atao hoe développement sy croissance fampandrosoana sy ny fampiroboroboana ny toe-karena ka ny traikefa zany dia nijanona efa ny fahalalana sy ny traikefa dia efa nanomboka hatramin'izay ka rehefa jerena zany hoe inona ny fomba ahafahana mampandrofo dia mba mijery ihany koa ny tena hoe efa hiverina efa mialehibe ny taona
mianso ny mamalagasy na dia any amin'ny toerana misy ny vazahany dia nieritreritra hoe ahoana marina zany fomba ampandrosoana malagasy dia efa mba nisy karazana tetikasa nieritreretina atao amatsina tsena eo amin'ny raisam-pirenena ny velany projet naviculture industrielle izy io kiasiky ny fiompiana koa any amin'ny tsena ny velany eo amin'ny hoe 10 tonnes isambolana zany no marché hoe avatina atao izy dia misy tsenany fa zahay natamitra toy zay andraso aloha andraso aloha totroko maninona raha folo fotsiny aloha no andramanay jerena raha azo atao avy any aminay 10 tonnes isambolana zay zany nanomboanay tamin'ny 1995 izy io dia rehefa nijereny io zahay dia azo atao tokoa ny mamokatra fa ny tombontsoa rehetrarehetra azo amin'ny famokarana dia saika very eo amin'ny atao logistique et d'exportation eo amin'le asa rehetrarehetra sy maintsy diavina amin'ny fomba ahafahana manondrana azy ao anatin'ny qualité zay tadiavin'le marché ao anatin'ny atao hoe coût na vidiny ilain'le marché ao anatin'ny atao hoe fotoana koa natao hoe délai na hoe cadence ny rythme an'le exportation dia teo zay no nieritreritra hoe tsy afaka manao tsika satria very le tombontsoa azy tany amin'ny sehatra famokarana very teto amin'ny fikarakarana ny fanondranana ka dia ho zay rehefa zany no izy dia andaotsika hampianatra ny malagasy tanora malagasy satria tsy vonona zany ny atao hoe ressource malagasy na ny olona malagasy hoentina hiasa amin'izany tetikasa ahafahana mamasy tsena iraisam-pirenena ny velany zany dia teo nanomboka le eritreritra hoe tokony hampianatra malagasy hampianatra ny tanora zokonjokony isan-karazany na ny olona efa mpiopy sy mamboly dia tokony hampianarana dia nanapa-kevitra zahay teo efa tonga zany 1995 zay le ulem zay le ulem teo zany nitsimoka le hevitra hoe rehefa hampianatra ihany ka maninona tsy hoe tonga dia manao toeram-pampianarana ahafahana manome diplôma ihany koa ka tamin'izay fotoana zay dia efa nahity zay raha findrindrindra ny firenena anglo-saxone efa misy tony atao hoe université online tony zany hoe sady mianatra ny tenako raha teo moa tany andafy tany frantsa sady miasa consultant senior no mbola nanao cursus zany hoe nianatra tamin'ny université ka azo atao zany sady mianatra ny miasa ka zay traikefa zay no entina ty ampianarana ny malagasy mandrarana ny tanora ka eto amin'izay zany dia hoe tokony hojerena inona ary ny sapampamokarana azo ampianarana ny tanora mba hanorona orinasa avy hatrany miaraka aminareo dia mampianatra andrareo mandraraha dia nijery zahay hoe inona daholo ary no sapampamokarana ahafahantsika misintona ny tombotsoan'ireo mpiara-miombonatoka atao hoe partenaire amin'ny alalan'ny teknika sy ny teknôlôjika amin'ny alalan'ny tsena na hoe ny marché d'exportation ary amin'ny alalan'ny fanaingana volana hoe partenaire financier teo amin'ny taona 7 teo zany zay no nanomboka nanoratra n'le volavola tetikasa kiasika an'ity sapapampianarana ity dia taty amin'ny taona 5 zay no nanapa-kevitra tokony manoratra tetikasa amin'izay hamatsinan'izy io dia ny tetikasa voalohany anankiroa voalohany tonga tato a-tsainay satria nanomboka tamin'ireo fotoan'ireo dia mandeha ary malaza misitona ny eritreritry ny firaisana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na amin'ny lafin'ny publika na amin'ny lafin'ny sehatra tsy miakina ity atao hoe énergie renouvelable zany hoe énergie renouvelable avy amin'ny zava-maniry dia tsy inona zany fa ny fary étanol zay ty resaka étanol ty zany le azo ampiasaina atao fanampin'ny latsantsy amina motera amin'izao fotoana izao ka ny eritreretinay hoe tokony atao tokoa le famokarana fary efa namokatra fary taty amintsika namokatra siramamy nefa tsy ampy ary efa fantatry ny banque mondiale zany zay hoe amin'ny hoe olo-pirenena malagasy mpandraharaha namolavola tetikasa ahafahana manao fambolena fary mba ahafahana manala olana tsy kelikely ny fomba fanafarana siramamy dia nanorona zay zany tetikasa miangy amina tany malagasy raha hectara 100 000 hectara zany no tetikasa no volavolainay ambolena fary sady manodina fary anaovana siramamy dia vokatra azo avy amin'ny fanaovana siramamy ny atao melasy io zany le fanaovana alcool io zany le tsisy very zany sady azahoana siramamy anaovana zavatra hafa fa kosa tsy anaovana toka daholo izy io fa tokony anaovana alcool industriel zany hoe alcool brûlé
ny alcool brûlé dia azo solony solika na pétrole amin'ny fanaovana fatana anaovana nahandro anaovana sakafo zany zany dia manome alaolana avy hatrany hoe tsy ampiasa kitay charbon intsony zany raha ohatra misy alcool industriel be da be to alcool brûlé dia misy koa zany le famokarana an'le fatana mandeha amin'le alcool anaovana nahandro isan'andro fa kosa koa moa reto mpiara-mombonatoka any ivelany izay manana tombontsoa amin'ny fampiasana an'le hoe éthanol ampiasana amin'ny moteur isan-karazany na tôbily zany na tracteur isan-karazany dia izay zany namolavolanain'io ary ny sandam-bola mikasika an'io tetikasa voalohany io ho an'le fary ambolena amina ray hectara dia eo amin'ny 500 tapitrisa $. betsaka ihany zay betsaka izay satria io koa ho azavaintsika hoe maninona ny betsaka satria io fomba ary hevitra tsangakevitra amin'ny alalan'ny fametrahana sy fandalinana ny toe-karena ny atao hoe économie d'échelle izy io zany tokony aravina avondrona ny fotodrafitrasa sy zay zavatra rehetrarehetra ilaina anaovana fotodrafitrasa rehetra dia ametrahana sandam-bola ray mikambana zareo vidina miaraka rehefa avy eo amin'izay vao aparitaka ohatra zao ohatra zao firenenay zay mampiasa zay izy ianao ny mampiasa ninona zay le atambatra zay ohatra io fomba io zao dia anisan-dratra ampianarana ny malagasy ny tanora malagasy hoe ahoana fampiarana ny sangakevitra ara toe-karena ny atao hoe économie d'échelle ao amin'ny fiainan'ny orinasa anankiray na fiainan'ny entreprise io dia fomba ahafahana mampidina ny masokarena mantsy izy io zany hoe raha ohatra hoe misy olona anao fary misy manana 10 ara misy 1 hectara misy 200 hectara misy 10 hectara reo olo reo tsy vidin'ny tracteur antsirairay avy fa ny eritreritray tokony avondrona ny tracteur anaovana iasana tany anaovana an'le fary mikambana rehefa avy eo dia mba ndray andro alefa manao ny asa taninao le tracteur dia amin'izay zany mivondrona le fividianana azy dia mba mora ny fampiarana azy amin'ny masokarena ny tsirairay ohatra zay le hevitra hoe économie d'échelle zay nosotominay ka natao ato amolavolana an'le fomba hitondrana an'le fitazomana sy fitatanana ny masokarena ka ohatra hoe le tetikasa miainga avy amin'le ray hectara le sandam-bola zany dia ho zaraina ohatra ny eo amin'ny dingana famokarana fary dia ho zaraina famokarana fary isaky ny 2 hectara eo zany dia afaka manorina orinasa 500 zay mamokatra fary eo amin'ny 2 hectara rehefa ampitomboana ny 2 hectara sy ny 500 dia manome ray hectara ka zay zany zay le hoe rehefa azo le sandam-bola dia ho zarazaraina isaky ny orinasa 500 le 2 hectara koa tsy tany bambaray io fa mety hoe fokotany ato manana 10 ny ato manana 100 dia misy terrain domanial 500 dia akambana io zay manome an'le 2 hectara dia le sandam-bola ho an'le 2 hectara reo fikambanana toerana azo amokaranareo no hisitraka azy ny hisitraka an'le izy zay zany le fampiarana an'le hoe économie d'échelle ka sy tokony ampatahotra zany le hoe be loatra zany 500 sy 100 tapitrisa $. Zany fa zay ny fomba fanaovana azy hoe avondrona ny fotodrafitrasa rehetrarehetra zay ilaina sy ny oentimana na entimanao zay ilaina mba ahafahana mamokatra an'le izy ohatrohatrizay zany dia misy tetikasa faharoa ohatrohatray ihany koa le fanaovana biodiesel avy amin'ny tony atao hoe zatrofa na tanatana-potsy moa na kinagna fotsy fozy ny fiteny paritra na savoa koa amin'ny fiteny sasany ka izy io dia ohatrohatrizay koa ny ainga koa zany le tetikasa faharoa avy amin'ny 1 hectara dia ohatr'izay koa zaraina 500 hectara zany ny sampana famokarana dia reny misy 700 zany orinasa amboly zatrofa ao amin'le tetikasa faharoa ary ny sandam-bola zay nokajiana tamin'izy io dia eo amin'ny 500 tapitrisa $. Zay zao le tetikasa anankiroa dia efa any amin'ny hoe miatay kosa mbola le resaka économie d'échelle ho haitsika zany le vola amin'le tetikasa ahoana ny retour zay ko sara tsara fantany ihany hoe raha ohatra vita soamantsara le izy dia inona ny tombotsoa azontsika malagasy amin'izay le tombotsoa zany dia zao koa misy stratégie anankiray zany tetika napetraky milem akoatran'le hoe économie d'échelle mbola misy stratégie anankiray atao hoe stratégie de filière zany hoe tsy maintsy atao daholo ohatra le filière famokarana fary tsy maintsy atao daholo ny andingany tsirairay ao famokarana fary hatrany amin'ny fanaovana pépinière fambolena fanodinana manao siramamy fanaovana éthanol
dia ny fanaovana rafinerie ny fivarotana sy ny famatsiana vola zay zao izy rehetrarehetra zay no atao stratégie de filière ditanao zao amin'izay dia anorinahorina asa sika isaky ny dingan'le sapampamokarana eo zany a dia asianan'ireto tanora zay zokonjokony na ny olona le fampetrako amin'le fokotany le fokon'olona eo amin'le toerana misy ho tonga amin'le hoe ahoana ny fehezana ny tany afahana mamboly an'ity ho tonga amin'izay tsy rehefa aveo satria ianao miteny hoe inona ny tombontsoa hisy tombontsoa mihitsy eto zany amin'ny fanorenana orinasa zay paritaka isaky ny faritra romboroapolo eto Madagasikara zay azo anaovana fary reny baibo reny a tsy anaovana fary daholo fa ampitombona koa ny fanaovana vary fanaovana anikotrana ka zay zany manorina orinasa isaky ny andinga ny sabampamokarana tsirairay avy rehefa aveo dia ny asa ho an'ireo tanora reo zany a tonga dia voaorina avy hatrany ao anatin'le orinasa zay le hoe mianatra mandraraha fa mandraraha avy hatrany raha ny tena tokony ho izy mantsy dia tsy maintsy angatahana fanoratana fandalinana tetika asa tsirairay ny candidat hianatra amin'ny ULM io satria ny tena izahay zany dia tsy hampianatra malagasy mba ho mpiasanay fa tsy maintsy hampianatra malagasy zay mba ho mpiara-miombo natoka amin'ny ULM zany hoe collaborateur associé sahala amin'ny hoe actionnaire zay ny fieveranay zay malagasy rehetrarehetra na tanora na zokonjokony hiara-miasa amin'ity fomba famindra ho antin'ny ULM ity zay zany tombotsoa dia rehefa aveo rehefa apetraka le izy misy famatsiana ho anton'reto fomba fanaovan'ny ULM an'le tetikasa hoe intégré ohatra misy tsangakefitra anakefatra teny teo hoe ny matériel na fitaovana rehetrarehetra ampiasaina amin'ny fambolena tracteur agricole zany dia ho vatsiny le tetikasa fary dia efa misy zany sandam-bola hividianana ny fitaovana hoantina miasa ny tany ny tracteur isan-karazany ny matériel industriel ohatra tsy maintsy ho vatsiny le tetikasa ny famakena lalana fanaovana entretien ny lalana ka ohatra hoe ny bulldozer ny niveleuse ny tractopelle reny dameuse reny dia efa ho vatsiny le tetikasa eny fanale famokarana eo amin'ny 2 hectare ao amin'ny sandam-bola amatsiana azy dia efa misy zany sandam-bola amatsiana an'ireo tsangakevitra anankiroa ao amin'ny atao hoe stratégie d'investissement ny tsangakevitra fahatelo amin'ny stratégie d'investissement ho antin'ny ULM dia ny atao hoe énergie renouvelable zany hoe ny toerana rehetrarehetra zay amokarana na nydinana vokatra dia tsy maintsy hoezahana mba hizaka tena eo amin'ny alalan'ny énergie zany hoe autonome en énergie satria tsy mbola misy jirama na ny amin'ny tany nanao tournée efatra herinandro zay teo tsy misy jirama mihitsy any ka noho izany le olona any zany tokony zay sapampamokarana atao tokony ho vatsiana ao anatin'le tetikasa ny fomba azahoandrareo énergie zany hoe toy ny atao hoe panneau solaire toy ny atao hoe éolienne be da be zao ny faritra Madagasikara andalovana reny rano dia zay toerana ahafahana manao barrage hydroélectrique eny fa namy micro-hydroélectricité dia tokony atao ary efa ho vatsiny le tetikasa koa ao anatin'le tsangakevitra zany dolo zany le tombotsoa satria mamaly an'le fanontaniana hoe inona ny tombotsoa atsika zay zany le izy hoe ararotina le tetikasa le fomba famindra hamatsiana zany zany rehefa zay koa zany dia hisitraka ny mponinao ny sekoly ny fanabeazana fototra ny CEG ny administration déconcentré sy décentralisé dia hisitraka an'izao tetikasa sy fomba famindra ho antin'ny ULM zao ny tsangakevitra fa efatra ao amin'le atao hoe stratégie d'investissement dia hoe ny fotodrafitra asa hamatsiana ity le fampianarana sady mandraraha zany hoe ny antenne satellite na ny antenne parabolique ny ordinateur rehetrarehetra ny réseau internet ny réseau distante no fiantsoana azy mba hafahana mifandray na dia hoe ny toerana amokarana afaka mifandray any amin'ny chef-lieu ny district chef-lieu ny région aty amin'ny national hifandray amin'ny diaspora malagasy rehetrarehetra ka io zany tsy voatetiny ity atao hoe fibre optique ty dolo zany ny localité malagasy fa izahay ao amin'ny ULM dia efa nitsinjo talohany mbola tsy nahatongavany fibre hoe ahoana ny fomba hanaparitahana nyreto hoe internet tony ahafahany olona sady ametrahana nyty resaka le système zany dia réseau internet ohatrany hoe backbone na réseau n'antenne satellite no ampiasaina fa zay toerana efa andalovan'ny fibre moa dia rahabasoa raha tsara fa ny toerana zay atao hoe enclavé dia zay niezahanay nandaninay rondo hoe ahoana ny fomba hamatsiana andrareo zavatra afahandrareo mizaka tena eo ohatrohatr'izay zany le hoe stratégie d'investissement ao anatin'le tetikasa sy fomba fanaovana tetikasa ho antin'ny ULM
zany hoe nareo zany miainga amina tany voalohany formation dia ohatrany hoe mitatra ohatrany sima misika izy fiteny malagasy le izy dia aleo mpina zao dia atao zao nefa raha le izy lasa ohatrany programme de développement ngiza be anankiray mihitsy le izy zay mihitsy le izy hoe niainga tamina tety projet de formation dia lasa amina hoe démarche de développement intégré satria nahoana eo zany a dia ampifandraisina ozy zahay hoe relier la formation l'éducation et le social au résultat des entreprises zany hoe vatsio ny fampianarana sy ny fanabeazana sy ny tontolo iainana ara-social culturel na ara-kolotsaina izay iainany reto tanora sy zokonjokony zay te hianatra mandraraha ho vatsiana amin'ny alalan'ny vokatra azo avy ato amin'ny sapa-pamokarana zay atao hoe volet entreprise zay ny mahaintégré azy misy volet anankitelo volet formation volet social volet entreprise ny volet entreprise zany amatsinany volet formation amatsinany volet social inona ny atao amin'le volet social ka eo zany a dia misy dingana fahatelo niainga tamina projet de formation dia tonga amina hoe projet na démarche de développement intégré dia hidirana mantsy inona no atao amin'le volet social tonga zany ty fiovan'ny fitondrana eto Madagasikara ty no le crise 2009 dia nieritreritra zay hoe or zareo to tsy ampy itsony nitondrana fomba fanaovana tetikasa fampandrosoana toekarena fotsiny fa tsy maintsy apetraka ao amin'ny tontolo iainany ny vahoaka malagasy atao anatiny atao hoe rafitra ny atao hoe système ny atao hoe ino zao rafitra iainany vahoaka malagasy isaparitra itsika zao dia hoe nosy Madagasikara ary misy mahasamy hafa atsika mihitsy io amin'ny firenena continental africaine na dia hoe fanolobodorindrintsika ka misy zay zahatra tsy misy any ivelany fa misy eto amintsika dia io ty atao hoe fihavanany ty izy ty dia dradradradraina ninninona zavatra vanim-potoana iainan'ny olona iainan'ny fianakaviana iainan'ny fiarahamonina ny airan'ny firenena tsika mpiavana ray fiaviana ray fianakaviana ray tanàna ka ozy zay hoe maninona moa raha ity fahendrena malagasy zay iainana atao amin'ny fiarahamonina sanandro fanandro ity no ametrahana nyty fomba famindra anaovana fampandrosoana ara-toekareny ity dia teo zany zay dia nanoratra projet de société mihitsy mba hahafahana manolotra ny mpitondra malagasy ny tetezamita tokony hatomboka izao io zavatra io satria ny fiainan'ny vahoaka mitohy fa tsy mijany tsy misy tetezamita zany ny fiainan'ny vahoaka fa ny fiainan'ny fitondrana firenena ny misy tetezamita ka hoy izahay hoe izahay dia azavaineto fa tsy mpanao politika izahay tsy olona tokony ankolafy ary zahay tsy mitady olom-boafidy eny fa na fanaovana propagande zao isehoanay sy tenenanay voalohany aty Madagasikara manazava ny tsangakevitra sy ny fomba famindra atolotra ny vahoaka malagasy izahay zany tsy haka fitondrana mihitsy izahay dia olo-pirenena malagasy mitsangana atao anatiny atao hoe société civile sy sehatra sy miakiny ny fomba fanaovana fampandrosoana zany dia hoentinay atolotra ny vahoaka malagasy atolotra ny fitondrana malagasy atolotra ny olom-boafidy malagasy eny fa ny olo-pirenena malagasy eto Madagasikara sy ny olo-pirenena malagasy any amin'ny diaspora mba anaovana fampandrosoana avy ety amin'ny sehatra sy miakina sy avy ety amin'ny société civile ka eto amin'le hoe inona ary ty fiarahamonina malagasy ty dia ozy zay hoe misy tsangakevitra projet de société tena tetikasa sociétal moa zany tontolo iainan'ny fiarahamonina dia hoe fanjakana miera le fanjakana miera io dia tambola nianatra tany amin'ny collège sy lycée dia rehefa manao philosophie malagasy dia nisy boky nosoratany Simeon Radzoine takelaka notsongaina dia misy sanganasana nalaina tamin'ny sanganasany révérend père Rajarizafy ny philosophie malagasy dia ao izy miteny ny resaka fanjakana miera ka misy sangakevitra 5 avy amin'ny fahendrena malagasy zay iainany fokon'olona malagasy rehetrarehetra isam-piaviana isam-poky isam-paritra no notsongainay nentina hanorenana hananganana nyty atao hoe projet de société fanjakana miera ity hozaraina iarahana miaina amin'ny tontolo iainan'ny vahoaka malagasy isam-paritra aty amin'ny sehatra sy miakina sy ny société civile ny tsangakevitra voalohany dia hoe mifampilaza zany hoe mifampilaza fa maninona iaraka ikandoha iaraka andalina analyser l'existant analyser les besoins dans le contexte eo amin'ny toerana irahana monina fampilaza zany ny fianakaviana fampilaza zany ny mpiaramonina fampilaza ny fokon'olona fa iaraka andinika fa misy zavatra hodinihina mikasika ny tontolo iainany
fahendrena malagasy zay manao zay dôly ny fokon'olona malagasy isam-piaviana tsangakevitra faharoa mifampiera satria nahoana iaraka hanapa-kevitra miaingy avy amin'inona miaingy avy amin'le vokatry ny fikonan-doha le fiarahana nandalina teo amin'le hoe mifampilazana mbola fahendrena malagasy ihany koa ny mifampiera tsangakevitra fahatelo mifarimbona satria nahoana iaraka hanatanteraka iaraka handrindra mifagnina mifagnaonga zany zany fiteny paritra ilazana an'le mifarimbona fahendrena malagasy koa zay atao zany amin'ny asa famokarana ny asa fanaovana tohadrano na ino mitoy valavo fanaovana asa tanimbary asa tanety tsangakevitra faefatra mifampifehy miara-manaramaso sika zao mahafantatra misy andromaso bokon'olo leto eto Madagasikara fa amin'izao fotoana zao mbola resaka fandriampahalemana sécurité rahadrasahaniny fa le hevitra hoe mifanaramaso mifampifehy mbola hevitra mahalagasy fahendreny zany ny tsangakevitra fahadimy farany de hoe mifampizara ny manta sy ny masaka mifampizara ny vokatra rehefa nandinika ary zay reo tsangakevitra ao anatin'ny fahendrena malagasy filozofia malagasy de ho zay maninona moa reo tsy ampidirina amin'ny fomba hitantanana ny tontolo iainany ny tanàna ny fiarahamonina ny tontolo iainany fandraharahana tontolo iainany fitondrana fanjakana tontolo iainany firenena fahendrena malagasy io de ho zay maninona ary reo tsangakevitra misy mifony ny fahendrena malagasy no tsy mba ampidirina ao anatin'ny lalam-panorenana izahay zany de nanolotra anjara briky tsy paipaika tao anatin'le hoe CCC misy fitsipika 5 miaingy avy amin'ity fanjakana miery ity natolotra itao fa tsy fantatra moa na tafiditra tao daholo na tsy tafiditra fa de anisany fikambanana malagasy zahay zany nanolotra anjara briky tao amin'io zavatra io fa zay zany le fototra zay tenenao zay zany hoe eo amin'le fomba fieritreritra le ataontsika hoe le principe socle le zavatra zany zay principe dimy zay de mipetraka koa le zavatra telo le toko telo mamasana zay mihitsy nanaovana zay mihitsy projet de société zay mihitsy ary misy toko telo mamasan'andro anankiroa ary le izy satria toko telo mamasan'andro voalohany zany de le hoe volet formation volet social sy ny volet entreprise fa ny volet entreprise mamatsy an'izy io inona moa zany ny antony anaovana an'izay ampianarana ny tanora ny zokonjokony hianatra mandraraha avy hatrany mba hampidirana an'io atao amin'ny tontolo iainany fiarahana monina amin'ny alalan'ny hevitry ny fanjakana miera de ozy zahay hoe tokony ametraka zany rafitrytsika ahafahana mametraka an'izay ohatra zao anisany hevitra avy taty aminay fa mety misy fikambana malagasy nanolotra an'izy io ny fehizateny voalohany amin'ny lalam-panorenana vaovao zay anaovana propagande io misy hoe ny vahoaka ny maso mandidy zay zao de tena efa ampy anay zay faingy kosa rehefa mamaky aty anatiny aty amin'ny votoatin'le constitution tsy hita mitaratra zay tsangakevitra zay fa de hoe hisy loi organique hony hisy loi organique hony anomezana votoatiny to zay tsy manino izahay zany tsy manakihana fa hitanay fotsiny hoe tsy ampy io lalam-panorenana io tsy anakihana fa manakihana zay fa mizara tianay fotsiny de hoe mba hiafara haingana ny tetezamita fa ny fiainan'ny vahoaka mitohy fa de ozy zahay hoe eny ary fa raha hisy loi organique na lalàna velona hanomezana votoatana de vonony zahay andray anjara ka amin'ny alalan'ny fanjakana miera zany no andraisan'ny société civile sy ny sehatra sy miakina zay manaiky an'ity fomba famindra sy fomba fijery ataon'io am'ity hanomezana votoantiny ny atao hoe loi organique isa ny sampana rehetrarehetra sy ny tsangakevitra ao anatin'ny lalam-panorenana ahoana ny rafitra ahafahana manao an'izay nisy zao ohatra hoe traikefa zay niainantsika malagasy tamin'ny tetezamita voalohany 1972 ary mahagaga fa be da be ny olon-dehibe zay ao anatin'ny fitondrana am'izao fotoana zao tsy nafantatra na anoniziny tsy fantatra na ahoana aloha fa tsy mba nametraka n'le fotoana anaovana zakabe ahafahan'ny olona manome ny heviny tsirairay tamin'ny 72 de nisy fotoana vitsivitsy tsy fantako na ray na roa volana izy io tao amin'ny juillet 1972 mbola classe de seconde ny tenako tamin'io de nandray anjara tamin'io nianatra tamin'ny Romopera tany Fianarantsoa tao amin'ny collège Saint-François Xavier tonga isan'andro 5 km avy eo Fianarantsoa ny tanàna ny ray mandretra de mandeha tongotra mamonjy Traikeabe de hitako tao traikefa ny ainako de tataraiko fa ny fanontaniana sy ny olana zay ndresana tao de sy ny fehezina ny aloha fa samy afaka ny olona ny laza zao ny olana zao ny mba sosikevitra ala olana avy amiko izay zany natao nandritry ny herinandro maromaro de nisy herinandro maromaro koa ny nandravonana an'izy io de nisy référendum natao tamin'ny octobre 72 fehikevitra tao zany no entinay
zany hoe traika efa ny ainany malagasy ary nahafahana nisy fehikevitra maromaro ao zany le fametranan'le fokon'olona zay nyvoizindry raha tsy mandrava nandritry ny telo taona 1973 1975 le fokon'olona firaisapokon'olona ny fivondrona-pokon'olona sy ny faritany zay zany amin'ny resaka fokon'olona dia nisy ny resaka vatoeka ny vatoeka dia ampatsahivina ny tanora zay tonga tatioarina fa vao miaran'ny toeka reny izy io dia nysahana ny fomba fivarotana zany hoe naka ny vokatra avy aty amin'ny fokotany sy ny fokon'olona izy dia nivarotra amin'ny sympa dia rehefa lafo le vokatra dia averiny aty amin'ny fokotany sy ny fokon'olona ny risy-torona zay zay dia hita fa resaka fivarotana no natao ny vatoeka fa io koa zany dia hovizinay atao amin'le ahafahana mametraka rafitra ho an'ny fanjakana miera zany hoe le fokon'olona zany a tsy ho savihiny io fa ao amin'ny lalam-panorenana vaovao tsy fatako na fehizateny faharoa somary lavalava hoe ny fanahy ny maha-olona tsika malagasy dia hoy zay hoe le fanahy maha-olona tsika malagasy miaina ao anatin'ny fokon'olona le fiarahamonina isan'andro isan'andro ny ainan'le fanahy maha-olona zany hoe ny fahindraina malagasy io zany tsy tokony ho savihiny io na ny mpanjana tany tsy nahavoasavika an'izy io ny révolution socialiste malagasy tsy nahavoasavika an'izy io fa ny sitaka atao anatin'ny fokotany ny fokon'olona dia ny ainan'ny fiainany izy aty ivelany ka hoy zahay hoe ny hevitra hitanay na hoe rafitra mikasika ny fokon'olona zay mbola velona miaina zao dao dia ny andromaso fokon'olona le hevitra hoe andromaso manaramaso zany ny tena tianay hoentina ampidirina atao anatin'ity projet de société fanjakana miera ity izahay zany a dia hanorina nisy fandalova ministry ny mponina teo amin'ny invité du jour ny teny izy fa misy 10 sy 7 sy ray alina nisan'ny fokotany amin'ny faritra romboroporo malagasy dia hozy zahay ao anatin'ny fanjakana miera hoe isika zany dia ametraka association na fikambanana andromaso fokon'olona isaky ny misy fokotany mba hametrana an'ity resaka hoe mifampiera mifanaramaso mifampilaza mifarimbona mifampizara dia hisy zany fédération vaovao hatsankana ao amin'ny société civile zay hitentina 10 sy 7 sy ray alina fikambanana anjara andromaso fokon'olona ny asan'izy ireo dia tsy resaka fandripahalemana na sécurité fotsiny fa ny tontolo iainan'ny fiarahamonina resaka fahasalamana resaka fanabeazana resaka toekarena resaka fiscalité izany mandoa etra ny resaka ahoana moa ve tsy afaka manampy ny andromaso fokon'olona anao collecte hitaky ny etra miara-miasa ampiasan'ny trésor mba ampidirana ny etra ny manampy ny fitsarana manampy ny sécurité manampy ny paix manampy ny justice azony fanjakana le fiainany isan'andro isan'andro no andraisandrareo anjara mivatana io zany le vahoaka maso mandidy a ahoana ny ametrana andray isan'andro isan'andro toy zay hoe tokony mena kianja ny andromaso fokon'olona tokony hitarina ny fomba fiasany fa tsy fandripahalemana fotsiny na sécurité do zay izay zany no rafitra apetratsika atao amin'ny société civile amin'ny alalan'ny fanjakana miera fa mbola misy rafitra faharoa le vatoeka teo koa zany a dia ho foaziny io zavatra io tenenao teo zany andromaso fokon'olona dia fokon'olona ny fokon'olona avela ho afaka ho libre ary indépendante fa le hevitra na le rafitra zay efa mba miasa amin'izao fotoan'izao le andromaso fokon'olona no vatsiana ary ho hitarina ny fomba fiasany amin'ny tontolo iaina ny fiarahamonina isan'andro isan'andro mba hametrahana n'le hoe vahoaka maso mandidy vahoaka maso mandidy vahoaka maso mandidy isan'andro isan'andro ka ny hevitra y mantsy dia le fampakarana ny dina fokon'olona zay nisy taloha zay tsy misy tsony amin'izao fotoan'izao izahay zany dia anorina araky ty fomba fiteny amin'izao fotoan'izao plateforme na hoe forum de discussion na hoe zaika be mitohy le tany amin'ny 72 zany ray volana ro volany fity dia isan'andro isan'andro isy zaika be mitohy ka plateforme internet mihitsy zany no apetraky ny ulem ao anatin'le rafitra zay afahany andromaso fokon'olona 10 sy 7 sy ray alina misera isan'andro isan'andro zareo no hifidy ny fotoana zareo no hifidy ny tsangakevitra sy ny olana rehetrarehetra zorazay zareo no hanao anoratra dina dia ireo zany no ampiakarina isaky ny firaisany andromaso fokon'olona fivondrona ny andromaso fokon'olona fédération régionale nationale ny andromaso fokon'olona mba hitondra azy amin'ny plateforme nationale société civile dia ny rafitra faharoa avy atao amin'ny setra tsy miakina dia io zany le sangakevitra ny vatoeka no foazina sy ho hitarina isaky ny sapampamokarana rehetrarehetra ary isaky ny andiany sapampamokarana hoe isaky ny filière de production isaky ny étape ny filière de production tsirairay dia tokony asiana solotena ny vatoeka zany hoe izahay no izahay ampianatra mandraraha zany dia tena orinasa na entreprise commerciale et financière no atao solo ny vatoeka fa ny anarana no fidinay dia hoe anjara brique société commerciale et financière anjara brique ho eo akaiky ny andromaso fokon'olona dia izy koa zany
orinasa na société commerciale financière anjara briky 5 Israel avy amin'ny faritra romborapolo ireo koa zany a no fédérena akambana isaky ny district isaky ny commune district région dia isy zany a nouvelle fédération nationale na société commerciale financière atao anjara briky izy ny tompondrao le olona rehetrarehetra ao amin'ny andromasopoko olona ny tompony hovatsiny reto tetikasany ulem reto ariary isan'ny olona ny malagasy rehetrarehetra isaparitra isa-tanàna mba ho tompony le orinasa anjara briky de base zany hoe actionnariat populaire zay koa zany mbola stratégie fahefatra ny ulem hoe ho tompony isika malagasy fa tsy mpangatakatiny ka ahoana no fomba andikana zany amin'ny rafitra orinasa zany hoe contrat d'entreprise dia zahay zany amatsy ny participation na hoe tsy paipaika ny mponina malagasy eny fa nandrasambola amin'ondro zany a dia tsy maintsy ho identifié no immatriculena amin'ny alalany karapanondro ny ray aman-dreniny isy zany fanaovana fichier iarana amin'ireo manam-pahefana rehetra zay ahafahana manao an'izany resaka fichier zany fa ny antony hanaovana azy dia hoe mba hanamarinana isan'andro anandro fa tompony vahoaka malagasy roapolo tapitrisa ny vahoaka malagasy inona moa zay roapolo tapitrisa ariary raha ohatra ka nitetikasa le nlazaintsika teo mitentina 500 tapitrisa dollara 500 tapitrisa dollara ahoana ny tsy ahafahana mamatsy 2 tapitrisa ariary ho ny vahoaka malagasy zay zany ny fomba andikana azy hoe amin'ny hevitra tsy sangakevitra zay oentina manorona orinasa na mitantara ny contrat d'entreprise zany dia afaka ametrahana hoe tompony fa tsy mpangatakatiny amin'ny alalan'ny reto orinasa anjara briky reto dia ho zay hoe ny secteur privé malagasy zany sy sy miakina dia isy fikambanana olo-pirenena malagasy vaovao dia zay zany le rafitra anankiroa tianay apetraka ametrahana ny ty atao hoe fanjakana mierity isan'andro anandro io tsy andrasana olom-boafidy io tsy andrasana mpiasa-panjakana io tsy andrasana mpitondra fanjakana io fa vitatsika olo-pirenena malagasy azotsika atao satria le fahendrena malagasy zay iainany amin'ny tontolo iainany fiarahamonina midingana zany amin'izao fotoan'izao zay niniena tsy niteny mihitsy hatramin'izay nefa dia tsara olo resahana eto hoe inona ny dingana nandalovana izahay dia efa nitondra an'ireo tetikasa reo teo anolohan'ny fitondram-panjakana teo taloha zany hoe ny gouvernement farany Ngiara Valmanana tamin'ny 2007 na voavory ministère clé anankifito zahay na ny alalana zareo ohatrany hoe ny tetikasa ny entiny ulem zany a dia éligible atao anatin'ny map raha ny fijerinay ny map mantsy dia mba mitovitovy amin'ny fijerin'ny olona fa ohatrany hoe natodika sy ny antefa tamin'reto atao investisseur direct étranger reto fotsiny le izy fa zay tamin'izay fotoandrano zay na dia mbola sy ny kabary na tonga ny teny teto amin'ny ainao manjery dia efa niasa zay nanatona ny mpitondra zahay nanolotra fiaraha-miasa zahay hanaovana 3P ozy ny fitenin'ny DSRP izahay zany dia atao amin'le 3e P ary nanaiky nazava tamin'ireo mpitondra izy io fa nisy fanapahan-kevitra teo amin'ny conseil de gouvernement moa tsy azo no ny tonga le fotoana fanovana fitondrana dia miova ny fitondrana dozy reto mpiaramomby natoka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izahay dia mbola vonona iara-miasa aminareo fa niova ny fitondranareo izy a andana miera indray mandeha avaozy dia andehana kozy izy mijery avaozy koa ny fahazahoan-dalana avy amin'le cellule traditionnelle de base nareo zany hoe ny fokon'olona sy ny fokotany zany satria ozy tsy maintsy réglena ny atao hoe acceptabilité sociale toy ny fomba hoentinareo anaovana fampandrosoany tony satria raha tsy manaraka hitatsika zao fa misy tetikasa hoentiny investisseur korotany olona ohatra zao ny QMM any taolagnaro hitany malagasy foana ny vanim-potoana sy ny antony hanozonozonana iny satria tsy voavaha le olana atao hoe acceptabilité sociale satria fantatry ny olona fa tsy tompony ny malagasy eto amin'ny misy azy dia hitsangana sy kelikely zareo ny fahatsapahany vahoaka malagasy an'izany dia mahatonga andreto crise cyclique atao amintsika misy ny atao dernière goutte qui fait de border le vase zany dia miteny ny olona hoe tsy mety tsony fa zao ka io zany ozy zareo izahay koa nefa manao mamasy tetikasa ny Afrika ka fantatray ozy ny zavatra mitranga raha vo tsy manome alalana ozy ny vahoaka korotany io angalarany zavatra rehetrarehetra misy landmark zao atsy faritra Iorombe hamboly kasaka amina 60 000 hectares tsy voavaha ny olana acceptabilité sociale to miato le izy
satria misy materiel angalarin'olona ahapasapandrareo hoe ny tany ene anay e ka ozy ianao mantany aiza ho aizy izahay zao de izahay zany zao de ao andalana mangataka accréditation vaovao amin'ny mpitondra ny tetezamita malagasy zareo moa tsy eto toerana fa manao propagande tsy ometsiny fa apetraka am'ireo secrétaire général na direction générale ministère le fanazavana nandeha koa zahay satria le resaka fahazahoana an'le tany teo iverenany satria io zay zatra azo atao amin'ny arena malagasy aty ambony tany de azo atao ifehezana ny arena ny ambany tany ka mila fanazavana zany io sady ao anatin'io koa ity resaka atao hoe acceptabilité sociale ny vahoaka malagasy ireo tetikasa anankiroa zany de mila velaran-tany 2 hectare 200 000 hectare izahay tamin'ny taona 5 soarivo ka hatramin'ny 7 soarivo de efa nahazo accréditation avy amin'ny commune rurale isaky ny faritra maromaro efa mihoatra ny 3 hectare fa tokony ho avaozina zany le izy indray mandeha satria ny tampon zany efa lany daty de nanao tournée zay efatra herinandro nandeha nijery district malagasy ohatra zao ny faritra Nalamanka tamin'ny 2007 da nanome accréditation anay 20 000 hectares na terrain domanial ery Kiangara io zany de ho avaozina tokony niona tamin'ny ny olona amin'ny faritra Nalamanka moa rehefa zareo koa zany tsy fa manao fampelezakevitra isan-karazany tsy misy fanomezantsiny fa tsy maintsy avaozina koa zany le izy misy faritra Otomatsiatra faritra Motomania faritra Orombe faritra Fitonany Vatovavy faritra Boeny faritra Sofia efa nanazavana efa azonareo reny zavatra rehetrarehetra eny de nareo zany efa opérationnel efa afaka miasa mihitsy nareo mbola misy dingana sy maintsy le izy zany ny olona afahana miara-miasa vonona daholo fa no tsika niova ny fitondrana de sy avaozina andray mandeha ny accréditation rehetrarehetra keo mpanaovana an'le accréditation fa ho tohizana le resaka hoe fomba ifehezana an'le tany le tany reo zany de ho azavaina tsy tany rakoto io na rahabe zany hoe tsy tanyn'olo tokana sy tany mpianakaviana ny lovana tamin'ny razambe io na de mbola tsy vita titre avahana io satria isika malagasy ny resaka tany razana de tena sarobidy ary mahatonga atsika izingizina mihitsy heninay tany amin'ny diaspora reny resaka famaritana tany nataon'ny orinasa deo sy ny varoniny reny heninay ny fiesika nataon'ny vahoaka malagasy isaparitra teo anoloany zany zavatra zany sy tianay zany ny anaovan'ny vahoaka malagasy fiesika salamzay de ho zay andaotsika hiera andaotsika angataka lalana tena nangataka lalana mihitsy zay tamin'ny district visivisy ary nofidinay zany zay district misy velara-tany malalaka eto Madagasikara de tsinony zany fa raha jerena ny atao hoe moyen ouest ny Madagasikara raha ohatra hoe avy eto Nalamanga mijery de ohatrany hoe Bongolava Vakinakaratra de mitohy any ino district na Ambato Finandrana Moromania de mitohy Kalamavony sy Ambalavao faritra Otomatsiatra de mitohy district ny Osy de mitohy district ny Betroka région de tohizana koa iny mianavaratra iny zany de afahana miteny amintsika raha araky ny kazomeny statistique na malagasy am'izao fotoana zao de hoe 2,5 millions d'hectares fotsiny ny velara-tany amboleny eto Madagasikara dro zay hoe andao le velara-tany reo angatahtsika amin'ny fokon'olona eny fa na terrain domanial reo de nandeha zay nijery ny secrétaire général ny ministère fanajariana ny tany de nyzavatra satria zay tam'le ministère totaloha de fa nasaindrareo nanao an'le hoe andana aloha mierany amin'ny commune sy ny fokotany de mbola nandeha zay nandombaravaro andana andray mandeha mbola mandeha de tena nandeha zahay de nanome manana pile na PV fanolorana tany ohatroatra avy amin'ny fokotany am'izao fotoana zao zany hoe renouveler zany vaovao ho avaozina zany le fanomezan-dalalana fanolorana tany avy any amin'ny fokon'olona ka izy io zany de nitenena hoe zay tany tsy ambolenareo na sy takatrareo noho ny antony maro samihafa fahasarotan-dalana tsy fisian'ny rano tsy fisianany noentimana noentimanao dia atolory fa iarahantsika manao de nanolotra zareo de zao zany no fomba nanazavana azy reo tany reo tsy atao amin'ny anarako raha vodivao Pierre Mesma na amin'ny anaran'ny ULM fa atao amin'ny anarana fikambanana régional ohatra raisina zany ohatra hoe eto Nalamanka hisy association régionale zany ifehezana ohatra le 20 000 hectares any Kiangara nio association régionale io ny olona membre an'io dia ny CTD na Nalamanka sy ny vahoaka na Nalamanka
amin'ny alalan'le rafitra napetraka teo le andromasobokin'olona zany a no ampidirana ny vahoaka nanalamanga ao anatin'le association régionale ao am'le statut-n'le association zany a ny représentant ny solotenan'le andromasobokin'olona atao nalamanga dia ao anatin'le association régionale ny représentant le be ny fokotany atao nalamanga dia ao anatin'le représentant ny association ny be ny tanàna nalamanga dia ny région ny faritra dia hosoloany le be ny faritra ao anaty dia izahay ulem amin'ny maha hoe promoteur an'le projet no hangataka ny atao hoe bail amphithéotique atao amin'ny ministère zany hoe tsy amin'ny anaranay fa amin'ny anaran'ny fikambanana régional izaparitra no angatahana an'le bail dia atao inona ary le bail rehefa azo ohatra raha azo zany le bail mikasika an'le hoe 200 000 hectares teo dia io tsara zavaina ihany koa tsy atao garantie na atao antoka fa atao apport bénéficiaire ary izy io dia tena azo ny vahoaka ny ambany vohitra mihitsy rehefa apport bénéficiaire ny hoe anjara briky na hoe tsy paipaika no anaovana azy zany hoe itsika dia hiara-ombinatoka amin'ireo olona apidrittsika amin'ny tsenam-bola iraisam-pirenena tsy ho piasantsika ary tsika sy manana mpamasy vola sahala amin'ny hoe banque mondiale union européenne banque européenne d'investissement banque africaine de développement fa tsena fanaingana vola amin'ny setra sy miakina marché privé international no hanaingasika vola fa itsika hitondra tsy paipaika tondra apport bénéficiaire ka le bail zany dia atao hoe titre sur bien immeuble tamin'ny Ivan Randriana Sandratrino ny ministre ny décentralisation tamin'ny 2007 sy monsieur Marius ministre ny agriculture dia niteny taminay tamin'izay niona taminy ny prix d'évaluation ny vidiny zany afahana manome sandam-bola ny tany domaniala malagasy dia $10 ny hectare ka $1000 zany ny hectare raha le 200 000 hectares teo zany no asiana sandam-bola dia 200 000 hectares ampitomboana $1000 dia 200 millions de dollars izay zany no atao hoe valeur nominale na valeur faciale le bail le titre fa izy io mila ahodina ho valeur financière ka io zany dia mila banque na groupe bancaire manampy atsika ary amin'ny alalan'ny fanampiana sy fanosehana avy ato amin'ny mpitondra fanjakana malagasy no ahafahana manao an'izay hoe eny ary fa ity titre anay ity 200 millions de dollars ny valeur ny araky ny prix lazainy gouvernement tafarany ary angatahana ny tetezamita mba hanoky an'io ary ampiseho amin'ny reto communauté internationale fa ny tany malagasy dia misy vidiny dia hoe maninona ary raha mba avadika valeur financière mety hitendra raha hoe 50% zay zany tsidina hoe 50 isanjato raha 50 isanjato ny 200 tapitrisa zany a dia arivo tapitrisa dollara ny vidiny le titre io zany no ataontsika anjara briky ataontsika apport bénéficiaire hoentina manainga vola hamatsina ny reto tetikasa reto misy tetikasa farany ary zay tena goavana ary mikasika ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ary izy io dia ny volavolainay tato anatin'ny niaraka tamin'le fanjakana miera mba hamatsina le fanjakana tsinony zany fa tetikasa hamokarana hanodinana hivarotana hanondranana ary hamatsina vola ny atao hoe PPN produit de première nécessité io zany a tsy PPN importé fa PPN vokarina eto ny vary zany ny mangahazo zany ny katsaka zany ny voanjo zany ny omby zany ny akoho zany ny zava-maniry ny ino teo ny anikotrana zany ny intrant agricole zany hoe le asa fataony olona sanandro no kianja no fidinay mba hafana amin'ny resaka ny fanovana rafitra sy mamantsy azy avy amin'le tetikasa ny tetikasa anaovana PPN zany a dia hokajina vetivety fotsy fa tsotra dia tsotra le izy ary mety anaitra ny fieritreretantsika ny seuil de pauvreté ny Nations Unies zao dia hoe $1 par habitant par jour tsika 20 millions d'habitants roapolo tapitrisa ampitomboana $2 isanandro isan'olona dia tokony isy zany a PPN 20 millions de dollars isanandro volona ary azo vidina ary misy vola ividianana azy isanandro mba hatratra n'le atao hoe seuil de pauvreté ny Nations Unies tsika isam-bolana zany ampitomboana 30 jours dia 600 millions de dollars ny PPN tokony volona amin'ny tsena malagasy rehetra isan-kerinandro isa-taona zany ampitomboana 20 volana dia 7 milliards 200 millions de dollars hitanao ianao ve talohan'ny resantsika zao dia mba nieritrehitra hoe ity PPN tsika ity vokariny olona sanandro ity dia afanaonao tetikasa 7-8 milliards de dollars ka zay zany le tetikasa mikasika an'le PPN hamatsina ny fametrahana an'le rafitra hanovana rafitra hametrahana ny vahoaka masomandidy eto Madagasikara ka io zany a
dia ny sapampamokarana rehetrarehetra zay efa fataon'olona ary zay tokony atao amin'ny alalan'ny ressource naturel malagasy dia atao anatin'le tetikasa ohatrohatran'izay zany le izy fa ny fomba famindra dia mitovy daholo ny hovatsiana amin'ny alalan'ny tetikasa ny fampianarana malagasy andry araha ny hanorenana orinasa sy hanorenana asa ho an'ny tsirairay aby eny fa ho an'ny vehivavy eny fa ho an'ny tasasy ny mpamboly izay 700 isan-jato ny vahoaka malagasy hanamafisana ny rafitsy ireo fitondrana eo amin'ny faratampo ny fitondrana isaky ny ambaratonga ny atao hoe CTD findrindraindrindra koa ny service technique déconcentré ozy retoretra district sy ny préfecture zay le izy ka io no atolotra ny vahoaka malagasy hitantsika amin'izany ary fa azo atao ny manao fampandrosoana avy ety amin'ny sehatra sy miakina sy ahorona atao amin'ny société civile zay hoentina hanasoavana sy handiovana ny tontolo iaina ny firenena sy ny fiainam-vahoaka ary ny fiainam-pirenena azoko tsara zany zao a ny afatry tsika amin'ny rahalahy eto zany dia hoe ohatrany hoe mitodika amin'ny fanjakana am'izay aloha zany hoe zay le izy zay a dia rehefa manantony ianareo dia mba hisokatra ny varavarana dia mba hitoy le fantediavana accréditation am'le projet zany satria mieritreritra nareo hoe vetivety zany fametrahana izy ity zany teny farany avy aminao monsieur Rapotovaopierre Mitsman io ny fanontaniany olona moa zany de hoe goavana de goavana le izy fa roviny izy io no andeha ary misy fanakianana ataonay hoe maninonareo tsy manomboka zavatra kely izy io fomba fijery rehefa manao tetikasa na manao projet na manao programme de développement na programme d'entreprise misy ny atao hoe pensée globale et agir local rehefa manao tetikasa zany dia tsy misy jery lavitra sy ny tontolo iainany le toerana anaovana an'le tetikasa zay ny atao vision globale fa nefa koatra tsy maintsy mijery any le hoe agir local ahoana ny fomba ifamoivoezany le pensée globale sy ny agir local ny olona ty amintsika mantsy dia zao tsy mba tsika ny manoratra ny programme économique atao eto fa ny vahiny na ny bailleur tsy tsika no manainga vola fa zareo ny mamatsy vola ka zao zany ny fomba famindra hoantiny ilema dia mba ampiseho itsika fa tomponysika fa tsy mpangatakatana ary isika ny premier arrivé eto tokony ho premier servi ka noho izany andao tsika hiara manainga vola avy amin'ny alalan'ny harena misy eto amintsika le fanaovana port bénéficiaire ny tany dia azo ampiasaina anaovana port bénéficiaire avy amin'ny arena ambany tany le fomba fifehezana ny arena ty ambony tany sala amin'ny terrain domanial dia azo ampiarina le resaka association régionale no ifehezana azy zay ngamba ny teny farany fa dia atolotra amin'ny vahoaka malagasy isaky ny ambaratonga ny findrindra ny mpitondra fanjakana findrindra ny olom-boafidy zay mbola somary miatona kely moa izy amin'izao fotoa eny fa na misy ny congrès atolotra le izy ho an'ny vahoaka any amin'ny CTD atolotra izy ho an'ny CTD rehetrarehetra atolotra izy ho an'ny vahoaka malagasy isaparitra eto Madagasikara findrindrandrindra koa reo havantsika any amin'ny diaspora fa ilaina zany ny fiarahana mifampiera tokony ifampiera zany tsika malagasy fa raha misy olana eto Madagasikara dia eto Madagasikara ihany no tokony ahitana ny olana izay mantsy dia misy fomba fiteny ohatrao ngamba zay no marana anazy hoe amin'ny consultant ny organisation ny tenako dia misy ny atao hoe paterne d'organisation zany hoe zatra anankitelo ny anatin'ny paterne un problème toujours au moins une solution dans un contexte ka raha misy olana ozy ao anatin'ny contexte anankiray zany hoe ny toerana anankiray ny écosystème social culturel politique malagasy dia tokony ao anatin'io ihany ny tadiavana azy fa tsy mijery any vela satria tsika dia ohatra ny mijerijery ihany mihainohaino fotsiny avy ny lavitra fa ny hevitra zany atolotry ny ulem amin'ny fomba famindra dia atolotra ny mpiaramonina malagasy rehetrarehetra mba ho tompony isika rehetra fa tsy ho mpangatakatany intsony misaotra indrindra to eny ary misaotrany Andriamato Rapotovaopierre Mitsman tsika zay filompanorana ny ulem nio new energy group new energy group tamin'ny resadresaka ny fanaovana io tenao manaraka amin'ny fandalaza miala ianao fa mbola mitoy ny fandarantsika dia mandram-peona indray a tompo lahy sy tompo vavy zay mety any a tsy mihaino azy ka ahoana débordé loatra mety eny ary voalaza daholo ok ok